Efa miresaka fifamoivozana na bakabaka ihany isika fantatra fa misy ka tsy amin'ny seranam-piaramanidiny Tomasina nanomboka omaly sy ny sidina iray any Elostral no ny olana ara-teknika mpandeha eo amin'ny 50 eo no mikatso any an-toerana amin'izao fotoana izao. Ambola miteraka resabe kosa hatramin'izao ilay oram-baratra sy havandra izay nilatsaka teto Antananarivo sy ny faritra manodidina ny alarobi alina sy ny laka misy lasa teo. Raha ho an'ny faritra vakina karatra manokana dia niteraka vokadratsy teo amin'ny fambolena izany. Fanadihadiana avetraty. Nanimba ny fambolena tao anatin'ny faritra vakina karatra ny havandra nirotsaka omaly araka ny tatitra nataon'ny dokotera Vonsoa Rafaralahy Malala ben'ny tanàna ny komina Ibito aloha. Vaventy dia vaventy ny havandra ary ny volovary ny antanety no tena simba. Ankoatry ny fahasimban'ny tontolo iainana, ny fandrosahana orana artifisialy no everiny ben'ny tanàna teo aloha ity fa tena nahatonga ny havandra be omaly. Manitina ny sain'ny fitondrana izahay mba hieritreritra ihany a momba ny fandatsahana ilay orana terena fa ohatran'ny misy fetraika ny mafy eo amin'ny toetrandro a ary manomba ny fiainana vahoaka ny ankabeazana. Ny orana terena dia tsy maintsy misy orana miforona eo aloha izay vao terena lay orana, noho izany maninona ny tsy andrasana ilatsaka lay orana fa ny terena lava izao satria tsisy tombontsoa ho an'ny desiny maro akory fa orana indray andro ihany ka ny antso avo ataonay dia aoka ho an-tsaina reo tontolo iaina ny anontoana ho avy moa dia tsy fantatra intsony izay ho fiatraika ary izahay a manamerina ihany lay torokevitra iny fanaovana ny barage de retention amin'izao fotoana zao tokony hifosana. Ray fingodimy taonina isaky ny hektara amin'ny akabobeny ny vokatra azo avy amin'ny vary an-tanety any vakina karatra. Ahina ny idina ny vokabarany ity taona 7/8 ity indrindra ho an'ny ilan'ny avaratra tsirabe izay tena nirotsahan'ny havandra goavana.